izay efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hanao cours BEPC sy bac série ACD. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague. Nisy ahoana fanafina amin'ny tambasy ny tamina toeram-pivarotana iray teny amin'ny fokotany ny tsara mandroso ambony. Lehilahy iray no voatifitry ny jolahy tamin'izany. Nidina ifotony teny amin'ny fokotany ny tsara mandroso ambany sy ny fokotany ny mahavoka atsimo. Ny avy eo anivo ny seny foibe manentana amin'ny fizarana ny kara-pifidianana izay mbola tsy nalainy tompony. Eto Mahajanga ny ministry ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana siantifika amin'izao fotoana izao manotrona ny etsika izay ataony ireo sampampianarana misy eo anivony Anjerimanontolo ny Mahajanga. Ny sekoly lycée Philibert Tsiranana no nibatany amboara nahazo ny laharana voalohany tamin'ny fifaninanana mikasika ny fiarovana ny ala sy ny tontolo iainana izay nokarakarainy PREB. Santionany vaovao arahintsika eto amin'ny radio télé nakay ireo rehetra ireo. Atolotry ny Judith Rakotovao. Alakamisy fa 13 Desembre 2024 manolotra ny arahaba tompoko lasy tompoko vavy ary asaina ampanajana indray anao anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio télé nakay amin'izao atoandro izao. Ny tontolo iainana no entsika misantatra ny vaovao ary amin'izao atoandro izao ity. Taorian'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho amin'ny fikajina ny nofotany ny zoma 7 Desembre lasa teo dia fantatra fa isy tetikasa iray izay ny nofotany atao eto amin'ny faritra Boeny. Dia ro arahintsika izay fanadiadiana izay. Efa mahatratra 300 ny fahambany nofotany aty amin'ny faritra Boeny. Fantatra io nandritra ny famelabelara-kevitra mikasika ny fikajiana ny nofotany nataony Italia General ny Aivoary teto Mahajanga. Betsaka loatra ny tavy sy ny doron-tanety aty amin'ny faritra misy atsika no antony ho fahasimbany nofotany io. Misy araka izany ary ny tetikasa ho fanatsarana ny nofotany tanterahiny ministeran'ny ala sy ny Aivoary ary ny tontolo iainana iarahana amin'ny gouvernemanta Allemagne. Tanjona moa zany dia niaro sy anarina ireo nofotany efa simba eto Madagasikara fa ny anombohana anazy aloha zany dia aty amin'ny faritra Boeny. Zany hoe isy vokatra zany hoe isy ireo karazana teknika sy fomba fanarenana nofotany zany ho apetraka eto amin'ny faritra Boeny. Zany zany dia mahakasika commune maromaro anisan'izany ohatra ny ao Marirano, ny any Ambalakida, ny any Kitsabe sy ny any Katsepy. Dia amin'ny taona manaraka koa dia isy ny any Betsako, ny any Mitsinja, Tsaramandroso ary Manerinerina. Dia ankoatran'izay hoe fametrahana an'izay fomba fanajariana ny nofotany izay ho apetraka dia misy ihany koa ny famolavolana ireo paikady sy torolalana entina miaro sy manajary ny nofotany izay iarahana koa iny amin'ny fanjakana Foibe. Mba mangataka koa zany tolo-tanana amintsika rehetra mpisitraka ny tetikasa ety fotony sy ny mpiara-mombonantoka rehetra mba entina iaraka hanatratra andreo tanjona hoe fanarenana ny nofotany simba eto amin'ny faritra Boeny izao. Commune maro ao amin'ny distrikany Ambatoboeny sy Mitsinjo ary Mahajanga faharoa no ahazo tombony amin'ity tetikasa fanajariana ny nofotany aty amin'ny faritra Boeny ity mandritra ny 4 taona. Ankoatr'izay, mitohy ny fanentanana ho fikajiana ny tontolo iainana ady amin'ny doron-tanety ary fiarovana ny arena voajanahary eto amintsika. Raha ny tatitra avy any anivony ho Foibe ny tontolo iainana eto Mahajanga moa dia ny tavy na ny doron-tanety no tena manimba ny nofotany ho antsika eto amin'ny faritra Boeny. Eo amin'ny tontolony tsy fandriam-pahalemana no anoizantsika ny fampahalalam-baovao. Toeram-pivarotana iray teny amin'ny faritra Tsaramandroso iny no nisy nanafika omaly tokony tamin'ny 7 alina ka raim-pianakaviana iray no naratra mafy voatifitra teo amin'ny kibony ary tsaboana eny amin'ny hopitaly Androva eny amin'izao fotoana izao. Tatitra ny fanadiadiana sitraka Rarinjatovo.
voatifitra ny lehilahy iray teo amin'ny kibony ka voatery nampijirina eny amin'ny hôpitaly Androva noho ny fanafiana toeram-pivarotana iray teny Tsaramadroso omaly alarobia alina tokony tamin'ny 6 vora teo eo. Efa tao anaty fiara ity iray mpianakaviana ity izay nakavola tao amin'ny toeram-pivarotany no nisy 3 lahy nitondra basy tsy misarotava nanafika azy ireo. Lasa tamin'izany ihany koa ny vola izay mbola tsy fantatra hatreto ny fitambaran'ireo vola ireo. Zany omaly io tokony tamin'ny sibitanoa angamba izay raha sy diso mbola miasa daholo zay rehetrarehetra eto zany dia nisy pobasy avy any pobasy anankiroa dia samy miparitaka zareo avy any zany dia efa nakaty dia jerene zao avy any mitazona kibo enta dokotera ao dia lasa reo dia dokotera zany. Misy vola lasa? Ina aloha sy fantatro aminazy. Impiry le pasaporta eny aloha? Anankiroa fa enoko anazy. Misy dia hoe misy raha daholo fa zay sehatra manesany mampiakatra ilay tavoahangy io dia zavatra koa tampoka aminay fa pobasy fampoaka zany vao eninay teo. Ohatrany tsy dia voareperako loatra fa tampoka loatra fidirandreo teo tampoka taminay. Telo aloha miasokonina. Le ray niaran'lefa tamiko loatra tsy dia nisarotava loatra satria zany lefa tambany tany dia ro talohako dia le nakiray ohatrany misy vatana mainty izy misy lamba mainty dia misatroka mainty ohatrany satrosatroka mierina mainty reny fa izy mainty le satroka dia izy minday pia alohako zany ro hitako dia zaho tonga dia mipody tampoka satria nahita an'le basy tampelatanina dia mipody. Hatreto aloha dia mbola tsy misy ny fanampim-baovao azo fa efa tonga teny an-toerana tamin'ny fotoana io ihany ny mpitandro ny filaminana nanao ny fanadihadiana rehetra ka efa mandeha ny fikarohana amin'izao fotoana izao. Izay ny mikasika niny efa miditra ao anatin'ny fanadihadiana ny tompon'andraikitra mikasika an'izay fanafiana izay amin'izao fotoana izao indrindra fa ireo mpitandro filaminana eto Mahajanga. Eo amin'ny tontolon'ny fifidianana indray nisy ny fidinana ifotony izay notanterahany avy ao amin'ny Seny Foibe izay fanentanana ny vahoaka amin'ny resaka karam-pifidianana no natao. Teny amin'ny Fokotany Tsaramandroso ambany sy Mahavoky Atsimo no nandehanan'izy ireo androany maraina teo. Anise Mandimby no nitatitra ny fanadihadiana. Teto amin'ny Fokotany Tsaramandroso ambany no nigadona ny avy ao anivo ny Seny Foibe nitondra fanentanana mikasika ny fizarana n'ireo ambiny karatra izay mbola tsy nalain'ny tompony teto amin'ity toerana ity. Ny maraina ny alakamisy fa 17 ny volana Desambra 2024 ny tafamivantana tamin'ny komity Pokotany teto amin'ny Fokotany Tsaramandroso ambany ity solotena avy amin'ny vahomeram-pirenena misahana ny fifidianana ity. Nisy ny resadresaka sy ny fifanakaloza-kevitra ny amin'ny fomba izarana n'ireo karatra izay mbola tsy nalain'ny tompony ireo. Zava-dehibe ho izy ny fananan'olona ny karam-pifidianana mba anatanterahany ny adidiny amin'izao fifidianana eto Madagasikara izao. Hainandro sisa dia higadona ny fotoana fifidianana fihodonana faharoa izay ho ataontsika eto Madagasikara dia anisan'ny andraikitritsika olom-pirenena rehetrarehetra moa aloha zany andraikitry ny vahoaka rehetrarehetra dia andraikitry ny tompony andraikitra rehetrarehetra ny fisintomana lesona tamin'ny fifidianana avy teo dia raha antsika mahafantatra fa nisy ny olona maro izay tsy nahazo ny karam-pifidianana dia midina ifotony aty mihitsy zany izay miara-miasa amin'ireo Seny Fokotany sy ny tompony andraikitra rehetrarehetra mijery ny fomba rehetrarehetra ahafahana mahatonga ny karam-pifidianana eny am-pelatana ny vahoaka mpifidy tsirairay dia anisan'ny nataonay teto zany mitady ny fomba rehetrarehetra ahoana no ahafahana mizara izay kartam-pifidianana izay tsy voazara zay ary dia anisan'ny mampafantatra ihany koa zay ny mahazava-dehibe ny fananan'ny olom-pirenena tsirairay mpifidy ny karam-pifidianana izay satria io karam-pifidianana io no ahafahan'ny olona mahafantatra ny toerana izay hifidianana. Itsika zany teo nanao an'ilay éclatement na bureau de vote satria ny mpifidy tsy tokony hihoatra ny 700 dia nisy ny fitsinjarana izay mpifidy ao anaty bureau de vote izay dia anisan'ny tena zava-dehibe zany ny fananan'ny olona ny karam-pifidianana satria ny karam-pifidianana no ahafahan'ny olona mahafantatra hoe ato amin'ny bureau de vote salle zao izy no mifidy ato amin'ny bureau mpifidianana zao izy no mifidy. Raha ny eto amin'ny Fokotany Tsaramandroso ambany dia ahitana mpifidy 724
mitsinjara amin'ireo bureau fandatsaham-bato miisa 10 ireo rehetra ireo eny amin'ny sekoly tsy miankina le jeunie ny toerana fandatsaham-bato raha ho an'ny fokotany ny tsara mandroso ambany amin'ny dia 7 Desambra mba samy anatanteraka ny adiditsika tsirairay amin'ny fifidianana zay ataontsika dia amin'ny andro mpifidianana io na manana kara-pifidianana ary tsika na voasoratra ao anaty lisy mpifidianana raha ny anarantsika dia entanina isika rehetra mba hitondra kara-panondrom-pirenena na passeport na taratasy fazahoana mitondra fiarakodia permis de conduire zany fa raha ohatra ianao ka tsy manana ny ray amin'ireo na kara-panondro na permis na passeport na manana kara-pifidianana na voasoratra ao anaty liste électorale dia tsy afaka mifidy ka eto zany dia amafisina mihitsy zay satria ny antony ny hitondrana kara-panondro dia ahafantarantsika hoe ianao mihitsy io le ao anaty kara-pifidianana io dia manentana zany zahay ary mampita ho an'ny tompona andraikitra rehetrarehetra any amin'ny bureau mpifidianana rehefa tsy manana kara-panondro na permis de conduire na passeport ny olona anankiray na voasoratra ao anaty liste électorale ra na manana kara-pifidianana ra dia tsy afaka manatanteraka ny didiny amin'ny fifidianana raha ny fanazavany lehibe ny fokotany eto tsara mandroso ambany dia efa mandeha ny ezaka amin'izao fotoana izao miara-miasa amin'ireo chef secteur ity lehibe ny fokotany ity manentana ho an'ireo isan'ny tokony ambaravarana amin'ny fizarana sy ny fanaterana n'izany kara-pifidianana izany rehefa niala avy teto amin'ny fokotany ny tsara mandroso ambany ny tompona andraikitra avy eo anivony vahomeram-pirenena misahana ny fifidianana dia nitandrozotra nakeny amin'ny fokotany ny mahavoky atsimo indray nisy ihany koa ny fanentanana ho an'ny komity pokotany eto mahavoky atsimo amin'ny fizarana n'ireo kara-pifidianana izay mbola tsy nalain'ny tompony raha ny eto amin'ity toerana ity dia mahatratra 7 ny isan'ny mpifidy nandritra ny fanadidina nataonay tamin'io fotoana io dia fantatra fa 7 ny isan'ireo olona ny findramonina ireo efa nodimandry 70 ny karatra fotsy tsy misy tompony 70 ny bureau fandatsaham-bato eto amin'ny fokotany mahavoky atsimo dia miisa 7 ny eny amin'ny EPP fiarovana ary 2 ny eny amin'ny EPP cité Tsaramandroso ahitana vakiparitra miisa 4 ny eto amin'ity fokotany ity ao anatin'ny fotoanany fampelezan-kevitra ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa moa isika amin'izao fotoana izao ka misy araka izany ny fahafahana mijeren'izay kara-pifidianana izay ho anao izay tsy mbola nahazo izany tamin'ny fifidianana fihodinana voalohany teo afaka mijeren'izay kara-pifidianana izay any amin'ny bureau fokotany misy ianao toy izay tsika trano ny vaovao manambahiny tsika eto rovavy izy ireo tovavy tsara tarehy avokoa eo Ramatoa Nansia izay komity mpikarakara ny fifaninanana Miss Boeny eo ihany koa mazava ho azy Mademoiselle Ornella izay lany Miss Boeny teto amintsika sady première dauphine tamin'ny fifaninanana Miss Madagascar ihany koa miarahaba nareo rovavy tonga eto amin'ny plateau ny radio telenaka amin'izao atoandro izao miarahaba manampanao gazety dia miarahabantsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandaharana eto amin'ny televisiona RTN na dia efa sasamiandry ihaino feon'ny misitsika aza tsika ny atokantrano any omentsika ny mpikarakara aloha ny fitenenana na nahoana tokoa moa ny fikarakarana tamin'ity misitsika teto Boeny ity raha somary niavaka tamin'ny fifaninanana hatramin'izay mihitsy tamin'ity taona ity zay efa nolazaiko tamintsika teto ihany no nisy fikarakarana be sy fanohanana be da be avy tamin'ny olona maro be ambaratongany ihany koa no nanoana ny Miss Boentsika amin'ity ary irina ihany koa mbola hitoy amin'ny taona ho avy koa izany fa eto any dia hitondra ny fisaorana ofisialy Pabe Maso an'ny Miss Boeny izay nitondra avo ny anarany sy lazany Boeny teto Madagasikara zany hoe première dauphine ny titre n'ity Miss Boentsika ty c'est première dauphine irakany Madagascar tamin'ity taona 2019 dia hitondra avy ny laza Madagascar any ivelany ihany koa izy hanao ilay fifaninanana Miss International izany hoe tsy mijanona hatra ihany zany ny asin'ity misy tsika ty fa mbola hitondra avy ny Boeny
na dia hoe première de fina Madagasikara fa voalohany indrindra dia isika boena no hoentiny ihany koa amin'izay fotoana izay hitondra antsika any ivelany izy tonga dia toizako avy hatrany ity misy boentsika ity azontsika invité-na amin'ny zavatra rehetrarehetra kanefa kosany alohan'izany tsy maintsy manantona anay komite nareo dia izay no mamea lalana anazy satria izy tsy afaka invité-na amin'ny zavatra rehetrarehetra io indrindra fa miresaka politika mba misy zavatra tsy azo andehanany ihany koa zany mbola iverenantsika no mikasika an'izay rehefa ave fa hitodika atao mademoiselle Ornella voalohany indrindra dia miarabanao izay tonga nitondra avy dia avy ny anarany faritry boeny tamin'ny fifaninanana misy Madagasikara zay première dauphine zay hoe afaka mifaninana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena iny azonao ambara ho an'ny Mahajanga aloha voalohany indrindra. Miarabanao Judith, miarabantsika rehetra natokantrano izay manaraka ny fahitalavitra RTN. Nanahoana ny fifaninanana nanomboka teto ka hatrany Antananarivo tamin'ny fifaninanana misy Mada niaraka tamin'ireo solitena avy amin'ny faritra 2020? Voalohany zany nafinaritra ny fifaninanana sady nampitentena no nampitebiteby satria tsy mora zany hoe miatrika fifaninanana amin'ny sehatra nasionaly 5 Miravavy izay tany 5 Miravavy izay samy voafantana voafidy isolitena ny faritra misy azy avy ataoko fa matoa samy voafidy dia samy nanana ny maizy anazy nefa ny sotran'Andriamanitra fa anisany voafidy tanatin'ny 3 voalohany tamin'izay fifaninanana misy Madagasikara izay dia faly tena faly. Rehefa fifaninanana misy toy izao tokoa moa zany dia tsy voatery hoe hatsaran-tarehy na hatsaram-bika fotsiny no fifaninanana fa misy ihany koa ireo izay fahalalana amin'ny ankapobeny. Inona zany ny tena hitanao hoe nasongadina ho an'ny faritry boeny tao anatin'izay fifaninanana izay? Ny resaka fitondran-tena na ny comportement zany satria nandritra ny fifaninanana tany dia niezaka namoaka ny hoe mampiavaka zany tamin'ny lafin'ny fiakanjo niezaka namoaka amin'ny hoe tsy mitovy amin'ny faritra jiaby zao dia tamin'ny resaka fifandraisana indrindraindrindra tamin'ireo izay ankizy mpifaninana hitako niavaka kokoa zany za tamin'izay fahaizako ny fandray sy ny fanerasera tamin'ireo ankizy namako mpifaninana hafa. Efa ndresaka an'izay ihany moa Ornella fa marihana fa taona fahaefatra amin'ny fianarana serasera ny tovovavy amin'izao fotoana izao ary anisany zava-dehibe tamin'izay fifaninanana izay ny fifaninanana an'izay hoe notion na communication na serasera izay ivadika ato amin'ny komity mpikarakara indray tsara ihany ny mampafantatra ny olona hoe inona zany tena sehatra ahafahana maka hoe mila an'le misy izay mba anao hetsika ohatran'izao afaka fantarina ihany ve le hetsika tena hoe ilana ny fahatongavan'ny misy amin'izay fotoana izay. Ohatra zao anao hetsika sosialy na anao reny hetsika hoe ilaineny misy fa misy anniversaire ny zanakanay ohatra dia izy nefa ny resaka princesse misy ohatr'izany dia mba invitenay le misy zavazavatra ohatr'izany na resaresaka mariage na du genre fa raha resaka entina ampiasaina amin'ny resaka politika kosa ny misy dia tsy afaka mamela anazy izay komite satria mandalo amin'ny komity zany vao afaka mangataka ny fanatrihan'ny misy izay aiza no ahitana anareo komity raha eto Mahajanga. Raha eto Mahajanga tsy manana trano izay hoe ka hoe tena hoe bureau fixe fa amin'ny alalana serasera na hoe Facebook no mety azahoanareo anay voalohana zay izahay vao mameny numéro ny téléphone anay. Dia amaraparanantsika azy misy boeny inona indray zany dingana hoarahana amin'ny manaraka manomboka eto ahoana ny fifaninanana amin'izay hoe sehatra iraisam-pirenena sy ny fahavononana. Efa nytenenin'ny madame Noisia teo miomana amin'ny fifaninanana misy international izay atao amin'ny taona 2019 fa hatreto aloha mbola tsy tapaka hoe mois de juin dia aiza le toerana anaovana anazy fa ara-tsaina zany efa miomana din izao dia efa vonona sahady.
dia isaorantsika ireto vahiny tato anatin'ny fampahalalam-baovao ny radio telenaka ireto ny komite mpikarakara ny Miss Boeny izay lasa première dauphine tamin'ny fifaninanana Miss Madagasikara teo Ramatoa Nansia, teo ihany koa mademoiselle Ornella Razanadraibe izay Miss Boeny première dauphine tao anatin'ny Miss fifaninanana Miss Madagasikara tamin'ny voalohan'ny volana Desembre lasa teo. Isaorana ianareo. Setrana madame Chedid. Merci. Tuizatsika ihany ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTN hoeny amin'ny ambaratonga ny fampianarana ambony iny tsika amin'ity vaovao manaraka ity. Eto Mahajanga ny ministry ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa amin'izao fotoana izao. Betsaka ireo hetsika izay ataon'ireo sampam-pianarana eny anivon'ny université ny Mahajanga ka manatrika an'izay lanonana izay no antondiany eto Mahajanga. Isitraka raha aron-jatovy no mitatitra ny fanadihadiana. Miisa 2 ireo mpiofana ifandimby aneo ny voka-pikarohana izay natao rehefa nanaraka fiofanana nandritry ny rotona momba ny fahasalamam-bahoaka na ny santé publique mahakasika indrindra ny ativava sy ny nify teo anivon'ny université ny Mahajanga. Ny alarobia 12 ny volana Desembre no nanombony izany ka ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa no nanatrika ity hetsika ity. Lehibe tokoa izany satria tena mila ezaka lehibe avy amin'ireo mpiofanareo fa ireo neka olona efa navita efa miasa efa manana ny doctorat amin'ny médecine no mbola tsy maintsy nanao le fiofalana nandritry ny 4 taona izy ireo mba azahoana indray le master dia anoizana indray azahoana le doctorat amin'ny recherche zany dia fandrareo manao ny HDR zany aty amin'ny recherche sy fampianarana ilainy fampianarana ambony zay olona zay le atao hoe relève fa eo amin'ny politika ministère dia tena hoe azo tsapahitanana zany ilay hoe fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa dia fanohitra mahomby ho an'ny fampandrosoana miaraka amin'ilay hay tsara sy hay vao zany hoe misy ny fampianarana zany sy ny fiofanana koa dia hamaly ny filan'ny vahoaka zany fahasalama-bahoaka izany ka izay ny tena hoe mahazava-dehibe an'ity androany ity zany raha ho an'ny ministère satria dia fanatanterahana ny ao amin'ny OEDD. Nanomboka tamin'ny taona 2000 ho kosa ny talensekoly no efa nisiny ny sampam-piofanana santé publique teo anivon'ny université ny Mahajanga. Efa mahatratra 300 izy ireo no miparitaka manerana nosy ary saika efa mitazona toerana ambony avokoa. Ny dokotera efa manana ny diplôme dokotera zany na amin'ny médecine na amin'ny chirurgie dentaire ary efa manana traikefa efa niasa nandritra ny 4 taona reny zany no afaka mametraka hoe mangataka hiditra ato dia misy ny sélection de dossier dia aorina sélection de dossier zany manomboka mianatra taona 2 zany ny fiaretan'ny fianarana. Aorinan'izao fanehoana ny voka-pikarohana izao dia hozaraina mari-pahaizana master spécialisé en sciences de la santé ireo andiany 17 ireo. Tsara marina trany fa eto amintsika eto Mahajanga ihany no ahitana io toeram-pampiofanana io amin'ireo université manerana ny Madagasikara. Ilazana isika izay mahita dossier mahakasika momba ny sambo adiny tao anatin'ny bajaj mitondra ny anarany Andriamampiona Kotoarmine Philippe Benite ka izay mahita azy mba hanatitra azy ao amin'ny RTN na iantso ny laharana 032 88 334 27 mariana fa tsy misy ny arakaraka fa izay mahita azy omena valisoa 500 000 francs misaotra tompoko. Ny asisma eto Mahajanga dia faly mampafantatra ireo mpikambanao aminy sy ny mponina eto Mahajanga fa isokatra amin'ny zoma 14 Desembre izao eto Mahajanga ny agence mama vaovao. Ny toerana ahitanao azy dia eny Tsararano ambony akaikin'ny parc national Sonatra Tsararano ambony ka raha ho any Amborovia ianao dia amin'ny ilany havanana no misy azy mifanila amin'ny cabinet dentiste sy société immobilier Alaise. Nofidinainy mangarahara ho antoko ho any rehetra. Filazana olona very, ilazana ianareo izay nahita ny dona izay mipetraka ao mabibikely 4 taona niala tao an-trano ny alarobia alina tamin'ny 12 ora alina teo. Marina fahasalama saina tsara izy saingy vahiny avy any mitsinjo. Manao t-shirt fotsy izy ary sorta jean manga. Koa iangaviana izay nahita azy mba hiantso ny larana 032 57 560 06 na hanatitra azy ao amin'ny fokotany mabibikely
fa sahirana mafy ny fianakaviany. Fisaorana ny fianakaviana iray manontolo dia maneho fisaorana ho antsika rehetra izay niara-ory sy nidododo tamin'ny nahalasany ava-malalanay Raha Emerson Lalatina Ursula fa indrindra ny mpiaramonina sy ny manam-pahefana isaky ny ambaratongany ny service pêche ary ny PDG sy ny ekipan'ny RTN. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny amaly ny soa vitanareo taminay. Misaotra tompoko. Toizantsika trany ary ny fampahalalam-baovao satria dia manamba indray tsika amin'izao fotoana izao. Ry zareo avy ao amin'ny CCMA, Solidarité des étudiants sud-est venant de sud-est eto Mahajanga. Eto ny président zany CCMA zany Frédéric, eto ihany koa ny président ny Grand Sud Africa zay manotrina azy ireo. Misy ny hetsika ho ataonareo mialohan'izay miarahaba anareo tonga eto amin'ny plateau ny RTN amin'izao fampahalalam-baovao izao. Yaha, miarahaba anao madame Judith ary miarahaba ny manaraka ny vaovao any amin'ny azo atoandro zao ny RTN ary miarahaba ny technicien. Ny resaka moa zany sy dia tao lava loatra fa momba ny mikarakara ny salon des étudiants izay atao amin'ny maison des jeunes ao Bardey Apasika. Efa maromaro namanay ary zao efa teto nanomboka tamin'ny lasinainy fa izy io natokana ho an'ny mpianatra izy io indrindra ho asika zay vao afaka baka hanomana ianatra eny amin'ny anjery manontolo ary sy diso anjara amin'izany koa ny ray aman-dreny mazava ho azy fa ny ray aman-dreny dia mila mahafantatra ny ho avin'ny zanany. Ohatran'izay koa ny sahala amin'ny première na ny terminale sy anavana io na série A na série D na série C mitongava fa sy ho diso anjara anao amin'ny fotoana io ary aleo mahita toy zay tataraina. Eto ihany koa ianao Afrika izay filohan'ny Grand Sud, inona no antony anohananareo an'ity fampafantarana na salon des étudiants ity ary ny anareo amin'izay fikambanana izay ihany ve no anatanteraka azy sa misy koa mpianatra hafa anatanteraka an'ity salon des étudiants ity? Ya, voalohany teny dia faly miarahaba ny voaka ny Mahajanga rehetrarehetra dia faly miarahaba ihany koa namana mpanao gazety. Eto izany zay ny antony nanohananay ny CCMA ao amin'ny izay fikarakarana ny salon des étudiants zay. Hitanay zany zavatra tsikaritra fa matetika ny ankizy zany zay tonga any amin'ny anjery manontolo dia matetika misy fanenena amin'ny filière zay arainy. Eo ihany koa tsy fahafantarany loatra ny tena hoe rehefa manaraka an'ity filière tika izy dia zao ny mety miboaka ingénieur izy na hoe miboaka expert en comptable na hoe lasa avocat na la zay zany ny antony tena nanohanay an'ity etsika ty manokana zany dia anasana zany ny ireo zay ataontsika hoe mpianatra afaka baka tamin'ity taona tika na ihany koa ireo mpianatra zay efa inscrit ao amin'ny université de Mahajanga asaina izy ireo zany mba ho tonga anatrika an'ity salon des étudiants ity satria important ary tena zava-dehibe loatra ny fahafantarana ny zay lalana tokony tsy maintsy atao ary izay zavatra tokony araina ao anatin'izay filière araina izay. Ho anareo avy ao amin'ny CCMA zay hita ao daholo ve zany ny sampam-pianarana rehetrarehetra ho an'ny Mahajanga ihany koa sa misy koa hoe avy any ivelan'ny Mahajanga mba ahafahan'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny mijery hoe inona zany tokony ho atoro ho an'ny sampam-pianarana tokony arahana zay. Misaotra betsaka nanome fitenenana. Mazava ho azy ma zany fa miratashe anatin'ny université misy anakifolo izy eo dia melabelarana anazy angambany zay no anehoanay azy any amin'ny maison de Bardey dia misy ihany koa no ohatran'izay na ivelan'ny Mahajanga ataoko hoe afaritako hoe manerana ny province si province zany manoloana an'izay université zay. Eto dia manararaotra satria efa mahazo micro dia manentana asika rehetrarehetra zay any amin'ny tokantrano tsirairay any eo manoloana ny misakafo dia mazoto misakafo fa manentana asika na ray aman-dreny io na tanora io sy anavana io na avy asimo na avy avaratra fa tongava fa sy ho diso fanantenana anao amin'io salon des étudiants ho karakarainay CCMA io fa manomboka amin'ny valo izy io valo maraina ka hatra amin'ny 1:00 dia manomboka amin'ny tapany ariva indray koa manomboka amin'ny 2 ka hatra amin'ny 10 ariva
Isika rehetra araka izany ary no andrasana anatrika an'izay salon des étudiants izay atao eny amin'ny tranobe ny tanorana maison des jeunes eny Pasika eny Rampitso Zoma izay karakarainy ry zareo avy ao amin'ny CCMA teny fanentanana angambany ho an'ny Afrika avy ao amin'ny Grand Sud. Ya manentana ho an'ny ray aman-dreny rehetrarehetra avelao ny zanakao mba afantatra bebe kokoa ny filera tokony arainy eny amin'ny anjery manontolo izay na ianao zay efa inscrit ataoko efa mpianatra ny université zany ianao mitongava satria tena ilainao amin'ny fiainanao zay etsika ataony CCMA izay etany koa dia efa ararotina sahady misaotra ny namana manoana ao anatin'ity etsika voalohany ity dia tahaka izany zareo atao amin'ny RTN radio télévision anaka eo ihany koa isorina ihany koa président Dadi dia indrindrandrindra moa zay ao amin'ny fikambanan'ny Grand Sud manoana ny etsika ty sy ny jesy dia manantena fahatongavantsika rehetrarehetra aza misalasala fa azava ary hitanao fa ny zavatra tokony arainao amin'izay filera izay sotra tompo. Ho fantatsika ao amin'izay salon des étudiants zay karakarainy CCMA zay araka izany ireo sampam-pianarana rehetra mety anome hevitra ho an'izay mitady an'izay sampam-pianarana izay isaorana ianareo mirahalahy ny vahiny teto amin'ny fampalalam-baovao ny RTN tamin'izao atoandro izao. Eny ary toizantsika ihany ny fampalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny varotra satria efa manakaiky ihany koa ny fety Noël sy ny farantaona manolotra zavatra vaovao be ho antsika ny mora prix eto Mahajanga ary betsaka ny zavatra ho hitanao ao ndeha ary arahantsika ny fanadiadiana mifandraika amin'izay tatery ny sitraka Rarinjatofo. Tonga indray zao ny fotoana ny fetiny Noël sy ny farantaona manolotra zava-baovao be eo antsika araka izany ny espace mora prix etsapitany Eglizy Mahabibo. Tonga indray ny entana sy ny kojakoja rehetra ilaina mandritra ireo fety ireo. Zay eto amin'ny mora prix moa amin'ny zao akatoka ny fetiny Krismasy sy ny taom-baovao zao dia manao an'ity bazar de Noël mora kely ity. Bazar de Noël mora kely satria tena atao amin'ny vidiny tena mora sady tena mirary zany ny entana rehetrarehetra momba ny Krismasy sy ny taom-baovao. Tonga ato amin'ny mora prix eto ampitan'ny fiangonana katolika Mahabibo ny décoration Krismasy rehetrarehetra, ny arbre de Noël maro isan-karazany, ny jeux de lumière maro be azo isafidianana tsara, ny boule maro isan-karazany izay azo anaingona ny tokantrano rehetrarehetra amin'izao andro fety izao. Manentana anao zany ho antsika eto Mahajanga tongava lolo fa zao zany mbola misy tena afaka isafidiananao fa rehefa kelikely ihany mety efa ho lany le stock dia zao zany mahaiza manararoatra ianao ankoatran'ireo. Sy ditso anjara amin'izany ihany koa ireo katita kely mandritra izao fety izao ny vatomamy isan-karazany izay azo isafidianana tokoa. Tsy vitan'izay fa ny kilalaon'ny ankizy isan-karazany ao ny any ankizilahy ao ny any ankizivavy maro be mihitsy izy ato misy ny tomobile kely guidé misy ny basibasy ny saribakoly ny dinety isan-karazany tsy hita ho tanisaina fa tena maro be zany ny kilalao. Dia ankoatran'ireo kilalao isan-karazany ireo zany dia misy koa ny bonbon Krismasy, bonbon Noël, ny biscuit isan-karazany, ny chocolat izay azo zaraina tsara amin'izao andro fety izao dia misy karazany maro ato amin'ny espace mora prix eto ampitan'ny fiangonana katolika Mahabibo. Ho anareo fiangonana na fikambanana na orinasa zany raha te hizara bonbon na kilalao na biscuit ho an'ny ankizy amin'izao andro fety izao, na ho an'ny mpiasa na ho an'ny mpiray fikambanana na ho an'ny olona rehetrarehetra zany dia tongava aty amin'ny espace mora prix fa voninany fahafapo antsika rehetra zay. Misy ny bonbon amin'ny kilo zany efa sorti tsara ary azo zaraina tsara amin'izao andro fety izao dia manasa antsika rehetrarehetra zany aty amin'ny espace mora prix. Zany mandritra an'izao fety izao dia natao mora sady mirary zany ho zakany rehetrarehetra. Le kalitaon'ny entana koa zany sady tsara ny manara-penitra nefa amin'ny vidiny azo atao tsara le izy dia tongava. Azadiny fa anisan'ny mampiavaka ny espace mora prix ny fanomezan'izy ireo tapakila ahafahana mandray anjara amin'ilay tombola lehibe izay fanaon'izy ireo.
zahay zany mandritra n'izao fety zao zany mandrapatonga ny fety dia manome fahafahapoantsika dia tsy mikatina amin'ny atoandro fa misokatra foana amin'ny fito maraina zay dia efa misokatra dia amin'ny fito hariva vao mikatona dia tongavintsika zany afaka manantona aty amin'ny espace Moraprix mbola mitoko moa le lalao tombola zay nokarakaraintsika zany atao amin'ny espace Moraprix sy ny stand Moraprix mbola mizara be zay mandritra nyty fety mandrapatonga ny fisariana amin'ny 29 décembre ka maiza manararoatra ianao raha mbola te hanampy an'le be fa ny ampelantananao ianao dia tongava mividy kilalao mitongava mividy bonbon mitongava mividy fa mbola mahazo be tsara ianao mandrapatonga nio fisariana io ny loka moa zay efa fantatsika moto scooter anankiray écolasy ny mpianatra anankiray mandritra ny heritaona kit scolaire ny mpianatra anankiray mandritra ny heritaona t-shirt casquette sy ny loka maro hafa zay tsy voatanisa zany fa marobe ny loka ho zaraina amin'ny fotoana io ka tongava maiza manararoatra ny valala tsindro mandrembavahady tongava tsika rehetrarehetra anao fety sambatra daholo. Ny espace Moraprix dia tsara laza amin'ny hatsaran'ny entana sy ny firarian'ny vidin'entana ihany koa. Manantona ary ny espace Moraprix etsy Mahabibo fa miandry anao izy ireo anome tolotra vaovao be. Araky ny sary famantarana iny dia manambahiny indray ny fampahalalam-baovao amin'izao fotoana izao ry zareo avy eo amin'ny IRD na isika rehetra miaraka amin'ny président Rajoelina mazava ho azy fa manohana ny candidat laharana fahatelo ambin'ny folo mirahalahy izy ireo no tonga eto amin'izao fotoana izao miarahaba anareo tompoko. Miarahabantsika manaraka ny RTN sady miarahabantsika ny ekipan'ny RTN Ray Manontolo. I Max Exception sy Nicolas avy eo amin'ny IRD no vahintsika amin'ny ity atoandro ity ny fanontaniako angambany dia hoe anareo IRD maninona tsy nanohana candidat hafa fa nanohana ny candidat fahatelo ambin'ny folo. Mazava be zany question zany. Ny antony dia tsotra ka fiantsoana azy moa hoe zandrikely ohatra anazy zany tena hitako hoe zandriko be dia be izy fa zandrikely matotra zandrikely manana programme mazava zandrikely tsy mila sotasota zandrikely vonona ampiala amin'ny malagasy amin'ny fantrana zandrikely ampiakatra ny firenena malagasy amin'ny toerana zay mahasoa azy zay ny antony raha ohatra ka raisina ankapobeny na tonga ny tenako hiditra hiaraka amin'ny IRD zany anohana ny président Andry Rajoelina. Ny zava-misy matetika indrindra fa rehefa fampelezan-kevitra toy izao dia tsy mba milaza ny hoe misy lafiratsiny mihitsy ny olona fa matetika lafitsarany foana fa fantatra reo hoe mba misy koa ny lafiratsiny sady ekena laharana fahatelo ambin'ny folo azy zay foana. Ny lafitsarany aloha betsaka eny izy moa tsisy olona tsisy défaut zany ny olona rehetrarehetra tsy maintsy misy défaut ny zavatra anankiray fotsiny tsy ataoko hoe défaut an'izy manokana fa amin'ny ankapobeny zany rehefa lany président ny olona anankiray manomboka sarosarotra ny mahazo resaka aminy zay zany ny indro kely tsy izy manokana ny tondroiko amin'izay fa ny fitondrana eran'izao tontolo zao mihitsy angambany ka iny fotsiny regrettable ny ray andro any raha ohatra ka sendra hoe misy ilana an'le fionana aminazy be le sakatsakana iny le indro kely mpandrafitra fa tsy raisiko hoe défaut ny manokana. Ny zavatra anankiray koa matetika mbola tsy izy ihany nitondroiko fa ny président zay nisy fandeha miteto indrindrandrindra le entourage fidina tsara fa io zany misy ilana n'le entourage tsara manodidina anao zay zany mba fahitako fa défaut direct ny Andry Rajoelina aloha président zany za tsy afaka teny raha maro satria za tsy mahita.
eny ary ao anatin'ny fampelezan-kevitra tsika betsaka ny vinavina ao anatin'ny programme anasa rehefa lany eo ty flo zay ho tohananareo ity betsaka ihany koa ny fanakianan'ny olona hoe nofinofy zany ho tanteraka ve ho anareo mpanohana manahoana ny hevitrareo mikasika an'izay za aloha za zany araka amin'ny fiteny zay moa resy lahatra aho zaho tena resy lahatra fa zavatra azo vitaina tsara ny vely rano 3 nataony président Rajoelina azo tanterahana tsara fa izy koa nefa nyteny menareo tanana aho izy ka indreto zahay zany anome tanana anazy amin'ny vely rano 3 fa ny tena anisany tiako daholo le zavatra ataon'ny programme nanaovany vely rano fa zavatra roa tena asongadiko fa ao anatin'ny sécurité ny fitenenako azy dia ny fanoranana omby tsy hisy intsony io tena zavatra tonga dia tiako be satria ny omby amintsika malagasy tsy misaraka amin'ny culture atsika ny omby sakafotsika sanandro tsika mazenga surtout mina brochette amin'ny tonne donc izy koa omby tsisy ka maro mirafy amin'ny boucher bakeo ka fandripahalemana nataony vely rano voalohany tena ny fandripahalemana tena zavatra tsy mampiaina ny zava-misy amin'izao fotoana zao ka ho raisiny an-tanana efa nanome démonstration izy hoe izy 4x4 blindé izy drone hélicoptère 10 fa raha ohatra ka tsy tanterahany io tsika ne arahita eo fa zaho anisany teny anazy kitika kely anazy président le ohatran'izao sahala tsy tanteraka azoko sahako miteny an'izany mino ainareo sahako miteny an'izany hoe président sahala tsy tonga lafatra le zavatra ohatran'izao za masaha miteny an'izany ka izy olona azo tenenina koa d'ailleurs za zany zay naresy lahatra anazy zany anohana ny président André Rajoelina eto ihany koa anao Andriamatoa Nicolas ao anatin'izay IRD isika rehetra miaraka manohana ny président Rajoelina izay ngamba ny fanentanana amin'izao fampelezan-kevitra izao amin'ny fanohanana ny candidat fahatelo ambin'ny folo iny manentanana tokoa matao tonga eto manko misy hotely ohatran'izao haentan'ny vahoaka dia entanitsika ny vahoaka eto Majunga malagasy ray tsy fakivolo mba ho tonga hifidy amin'ny 7 décembre io 7 décembre io hifidy laharana fahatelo ambin'ny folo izay no entanako antsika ny vahoaka eto Majunga ho an'ny max exception fanentanana amaraparanantsika ndresy mazava ho azy fa numéro 13 zany na laharana fahatelo ambin'ny folo no tohanana eto IRD tohanany fianakaviako tohanany namako rehetra zay manaiky ny teniko dia manasa antsika vahoaka raha mitady firenena hiala amin'ny fahantrana tokoa za tsy miteny hoe mino fotsiny ihany fa betsaka pirofo nomeny président Rajoelina rehefa manao zavatra izy miteny zavatra dia any fa ndraindray moa vary misy loka ndraindray misy latsaka koa loka fa maha-olombelon'olombelona tsy maintsy misy zay hoe vary misy loka zay fa za zany manamafy ary mino sy mahatoky fa raha misy tsy vita eo angambany pitsopitsony madinika no anaka manentana atsika vahoaka malagasy eto Mahajanga indrindra satria zay IRD eto fa izay rehetra mahita an'izao télévision zao koa sy maheno dia entaniko hifidy ny numéro 13 président André Rajoelina eny ary isaorana ianareo amin'ny rahalany vahiny teto amin'ny fampalalama avao ny RTN tamin'ity alakamisy atoandro ity teo max exception teo ihany koa Andriamatoa Nicolas avy amin'ny IRD isika rehetra miaraka amin'ny président Rajoelina saora tompoko toizantsika ihany ary ny fampalalam-baovao eo amin'ny tontolon'ny finoana misy ny etsika izay karakarainy ry zareo avy ao amin'ny vaon'ny oloko ndia ary ho arahintsika izay miarabany namana ampanao gazety itsika rehetra atao tokantrano zany izay manaraka nyity fandarana manokana ao anatin'ny vaovao ity
ny antony iakaraketo moa zany pasteur rijasoa avao amin'ny trano fihevana vahoanyoloka na ny fikambana vahoanyoloka dia anambara indray zany sy anapita amintsika mianakavy am'ilay etsika ngezabe zay ho tontosaina ny zoma fa 4 ny volana desambra amin'ny 10 sy ny sabotsy fa 5 ny volana desambra amin'ny 6 maraina io fotoana io dia tontosaina eny amin'ny trano fivavahana vahoanyoloka exaof mata pasika majangabea ao ambaditry ny orinasa komama fotoana iray miavaka mitondra lohateny hoe vita ny adiny fiainana miova aloha amin'ny farany taona zay iarahana manokana moa zany amin'ireo mpanompon'Andriamanitra maro manerana ny faritro boeny sy ny ray aman-dreny pasteur Hertina Randriary Malala Davidson zay fondateur ny fikambanana vahoanyoloka maneran-tany iaraka amintsika zany ary efa hita toerana fa ny tenako moa no misolo tena zany ao anatin'izao invité plateau izao mba ampafantatra sy ilaza amintsika mianakavy amin'ny etsika nisangeza be ity arakareny afisy tsy ela-panetanana tracte zay zaraina ireny dia isy vavaka matanjaka délivrance enjana sy mahery vaika moa zany no tontosaitsika anamotsanana tanteraka ny herin'ny fahavalo zay mamotika sy mandrava ny fiainanao mety karazany zavatra maro ny fisehony fa raha tarafinao zany dia hoe famatorana asana devoly dia isy délivrance makasika an'izay ho anao ao anatina fantrana lalina na hoe trosa tena misy vovona na ihany koa korotana zay tena maverevitra anao anatin'ny tokantrano tsy mba mety mahita fity tsy mety milamina mihitsy ilay tokantrano dia izay indrindra no antony ity fotoana ity ry havana alohany hidirantsika any amin'ny farantaona na ny taona vaovao amaranana n'ity taona ity dia misy fiainana ho vain'Andriamanitra zany ao anatin'izay mba hiainanao amin'ny fiainana mahafinaritra izay indrindra moa no nandraisana n'ity loha hevitra lehibe ity hoe vita ny adiny fiainana miova alohan'ny farantaona satria raha nanatotosan'ity ny ray aman-dreny lehibe Tananarivo tena mikanja be ny Mahamasina dia vahoaka amanalo maro no nisitraka ny fahasoavana tao ambadika izay ary mijoro vavombelona dia tsy atonona raha moa ny trano fivavahana manerana ny Tananarivo rehetra noho izay fizarana fahasoavana tany mikanja be Mahamasina izay dia izay no manetsika ihany koa zany ho atsika eto Mahajanga hoe ity indray zany tsara indrindra ho atsika mianakavy eto Mahajanga zay hitondrany lehilahin'Andriamanitra ny fampianarana ny vavaka délivrance mpanompon'Andriamanitra eo amin'ny 7 eo ndray avy eto amin'ny faritry Mahajanga ihany koa ifampitaona amintsika ifandrimbona ao anatin'ilay vavaka délivrance ary ny tsodrano indrindra ho raisinao avy amin'io mpanompon'Andriamanitra lehibe io dia ny pasteur Hertina Randriary Malala zany dia anisan'ny tena goavana ny zoma ariva amin'ny 10 izy no manomboka mitondra ny fotoam-bavaka ao sy ny ary mitoy asabotsy ireo fotoana iroro ireo zany dia anasakanao manokana satria mahita hoe ity ny fotoanan'Andriamanitra aminao tadidio ry havana fa niza mifanena amin'izay fotoanan'Andriamanitra zay dia tsy misy votsitra anjara ary eo amin'ny fotoanan'Andriamanitra io no anova tanteraka ny zavatra tsy azo vaina mety tsy vitanao tao amin'ny fotoana maro amantaonany maro nanova azy amambolana maro ary nisy zavatra ny andrasanao amantaona amambolana fa mety tsy azonao dia hoy hoe ity ny fotoana tsara indrindra ho antsika mianakavy satria ny olona iray rehefa mifanena amin'ny fotoanan'Andriamanitra dia misy zavatra miova ao ambadika an'izay mety be mantsy ny zavatra mahavariana ary be da be ny zavatra tena hoe misarika ny fon'ny olona sy ny fanahin'ny olona ary mahavariana ny olona maro amin'izao ny eo anatin'izany ny konkenina ny fifidianana ny fety be dia be zany ny zava-mitranga fa zay koa mahita hoe ny tsara indrindra dia ny fiarahana amin'Andriamanitra sy ny fandraisana zay valombavaka zay mba andrasanao zany alohan'ity fety ity ny délivrance zay ho ataotsika zay ho tsindriko kely eto ampamaranana dia ny hoe misy délivrance matanjaka dia matanjaka ao raha marary ianao tsy nahitana fanasitranana nandritry ny fotoana ela nisy olona tao voan'ny cancer nonony ny sitranan'Andriamanitra teo no eo nisy olona nalemy tena nalemy amataonany maro ary 7 volana tsy natsangana fa natsangan'Andriamanitra tao anatin'ny vavaka indray mandeha monja
nisy adala efa tena hoe adala vokatra ny zava-mahadomelona ary tena efa lasa adala rahalahy fa no mahafinaritra tamin'le vavaka natao a dia nanasitrana azy Andriamanitra ary amintsika amin'ny teny izao dia fijoroana vavolombelona mandehandeha olona salama tsara afaka tsara ao anatin'izay rehetra izay ka tsy miova ny herin'Andriamanitra ary mbola miasa amin'ny fomba mahery vaika tsy takatry ny saina izy fa raha ho hainao ny manana roatra ho antsika rehetra manaraka an'izao fandarana manokana izao dia hoy aho hoe ianao no andray ny zava-tsosy tsara indrindra amin'ity fotoana ity mety hoe ianao hoe ovy pasteur aizany toerana efa nisako tany am-piandohana dia hoy aho hoe ny zoma zany amin'ny 10 zoma fa 14 volana desambra amin'ny 10 sy ny asabotsy amin'ny 7 maraina fa 15 volana desambra io eny amin'ny trano fivavahana vahoan'ny olo koa apasika Majangabe ao ambadiky ny orinasa Komama no misy an'izay fotoana iarahantsika amin'ny ray aman-dreny pasteur Hertina Randriary Malala Davidson zay fondateur hoy ny fikambanana vahoan'ny olo na ny trano fivavahana vahoan'ny olo koa maneran-tany ny tsotro ananao ivavaka ao anao ifampitona amintsika mianakavy pasteur Rijaso niaraka taminao zay ny solo tena ihany satria efa andalam-piomanana ny ray aman-dreny ary fetotoerana miatra ny etotoerana anasantsika mianakavy hoe tongava fa ity ny tsara indrindra ho anao izany fa aza misalasala fa mba tongava mandray ny anjaranao dia mametraka ny veloma mandram-piona amin'ny namana mpanao gazety izay nandray teto ho amintsika mianakavy mpanaraka amin'ny fandarana aza dino fa ny tsara indrindra no men'Andriamanitra anao veloma tompoko. Ry Praitanindrazanamitra ny fanontaniana menika sy tokony apetraka amin'ity fifidianana ity dia ny hoe iza no filoha afaka anambatra ny malagasy indray ampiombona ny malagasy indray iza no filoha afaka amongotra ny kolokolona ny corruption eto amin'ity malagatsaka ity iza no filoha afaka hitondra antsika makany amin'ny fampandrosoana fa tsy makany any nofinofy akory ary iza no filoha afaka amerina indray amin'ny fandriam-pahalemana sy ny fiaraha-miasa amin'ny firenena rehetra eran-teny dady zay ampandretretena lehibe no ilazahako ny malagasy rehetra manerana ny Madagasikara fa ny tenako Marc Ravalomanana candidat lalana fa 2020 zay izy sady vonina no say ny vita sedra 2020 Marc Ravalomanana 2020 Marc Ravalomanana. Efa fantatsika avy hatrany fa ry zareo komity mpanohana ny laharana fa 2020 indray no vahentsika amin'izao fotoana izao eto DJ Sniper animateur malaza eto Mahajanga eo ihany koa i Njara izay tanora mpanohana ny K25 ao anatin'ny komity K25 izay manohana ny candidat Marc Ravalomanana miarabanareo mirahalahy indray tonga soa eto amin'ny fampalalama avao ny RTN amin'izao atoandro izao. Ya voalohany indrindra miarabantsika rehetra natokantrano any miarabany koa namana Zedity mpandrainy amin'ity atoandro ity raha tratrany ampisakafoana anao dia mazoto omana mijery anay raha somary voatara vao niditra an-trano anao piakary mafimafy ny volimanao zany hoe anohana an'ity candidatsika larana fa 2020 zany hoe fandarany asa tonga dia resany eto fa tsisy resaka hoe na inona namana Zedity tonga dia hoento ary zay hoe fandarana asa inona tokoa moa zany tena hoe naresy lahatra nareo tanora ohatran'izao hoe dada no toanana amizay amty fiodinana faharoty mbola faly miaraba ihany koa ny mpijery rehetra dia miaraba ho an'ny Zedity araka ny fanontanianao zay dia fa mazava fa zay tanora dia manohana ny candidat 25 inona moa ny antony dia tsotra hoe président Ravalomanana manana politika natokana ho an'ny tanora indrindra tanora manerana ny faritra tsy sakanavakavaka io ary tsara ho mariana fa ho antsika tanora dia misy zavatra anankiroa zay tsara fantarina be dia be amintsika tanora manko zao ny navita fianarana na manana ny bac plus sy ny namany be dia be koa tsy manana an'izay ataoko hoe BPC fotsiny angambany dia eo indrindra ny tetikasan'ny président Marc Ravalomanana no mipetraka hoe ahoana no ampitovinany reto
tanora anakiroa zay ataontsika hoe samy hafa reto de mipetraka am'izay le tetikasa amin'ny formation professionnelle io zany ny tanora rehetra zany tsy maintsy ho fanina kary zay ry zavatra zay de efa napetraky président Marc Ravalomanana zay hoe aloha apetraka atsika ty tetikasa ty anofanana an'ireto tanora reto mba hitoviany amin'ny zay efa ataontsika hoe manana bac plus zany hoe zany tsy eritreritra tsony tanora hoe ahoana mazay ty zany BBC diplôme anay nefa zay tsy nanana an'izany bac plus zany tsy nandalo université zany azo matahotra anareo fa efa misy no manana ho anareo am'izay ho an' zay ataontsika hoe efa manana bac plus de efa mipetraka koa ho anareo na fitadiavana bourse zany tsarotsika angamba fa tamin'ny andron'ny Ravalomanana BDB zany ataontsika hoe mpianatra nandeha tany États-Unis zany BDB zany ary izany no isany ndrasantsika koa fa tsika tanora de efa voajery manokana ny am'izay ka zay zany no antony na resy lahatra anakay hoe zay tanora zany lahara-pahamenana amin'ny zany ataontsika président Marc Ravalomanana zany izy de président izay mitsindro ny tanora tsy manavakavaka fa ny anazy tanora no fototra iorenana amin'izany fampandrosoana zany de tsy maintsy omanina mialoha DJ Sniper rehefa zavatra tantarainy njara teo sy izay eritreretinareo hoanoanana ny candidat laharana fahadimy amby roapolo ve zavatra efa maty-paika sa mbola eritreretina zany hoe avy amin'ny fomba fitenin'ny président Marc Ravalomanana zay tsy mba miteny io calme foana donc atsika Majunga eto ambaratsika korana eto tsisy resaka fanaratsiana rakota ndraiky rabe fa tanora efa maty-paika le resaka ny jiaby teo iny donc efa itsika tamin'ny andron'ny Ravalomanana reny maromaro tsy haiko mipetraka ny États-Unis pakany zao tsy haiko nazo nationalité isika zao tsy nety nanaraka madame naka zay nipetraka eto donc atsika jiaby mahay président Marc Ravalomanana efa itsika fa maty-paika daholo zay zavatra andresan'ny tanora teo zay tanora zany resy lahatra ihany koa anatin'izay fanomanana ny candidat larina fahadimy amby roapolo zay de ny fandaran'ny programme de efa tsara patsiahivitsika eto atsika olombelo anao tompony safidinao safidinaka donc atsika mahay le 19 décembre dimanche anao mandeha église mandeha mivavaka latsinainy anao mieritreritra raha io talata anao matory tsara larobia anao mandatsaka vatinao candidat larina fahadimy amby roapolo président Marc Ravalomanana de azadiny ihany koa faradoboka amin'ny alatsinainy ho avy zao io misy andreo mpanakantona zenina mihitsy zany nitsongaina surtout tsika ray zanaka Majunga eto iny artiste atsika ao La Sainte miaraka Marion antena ma nisy any animateur sady mampisoma kely vahoaka ny Majunga jiaby efa misy toerana anomanantsika an'izay de entanina tsika tanora rehetra sy ny vahoaka malagasy jiaby mipetraka eto Majunga zay nisy any mbola tsy mafoy any dady ihany koa de entanina nareo mba andatsabatonareo am'le 19 décembre zao ty entanina nareo vahoaka malagasy jiaby aza miasa loatsika tanora matetika tsika tanora elatsika amty kabary maloto zeny donc tsara tsika tanora mba hifidy any entanina mba hifidy an'ty candidat tsika larina fahadimy amby roapolo elatsika amin'ny alatralatra vakitrano mandeha manendaka mandeha mandrava olo amin'ny couloir jiaby io donc efa hitanao donc Marc Ravalomanana efa itsika miresaka fandripalemana za tsy andeha teny izy voalohany anisany ozany vazaha hoe parmi les meilleurs nambarany anisany nandripalemana tsara tsika miteto tanatin'izay fitondrany Marc Ravalomanana zay zany hoe tsy maro korana tsy manaratsy fa candidat-nay ihany mitohananay eto tsisy resaka hoe manaratsy rakota ndraiky rabe fa ny candidat entaninay tanora jiaby zay mijery fahita lavitra surtout nareo andafy nareo France jiaby reny makafy Marc Ravalomanana hitanay zao zay miresaka zao ty mako i direct amin'ny YouTube misaotra betsaka ny RTN any koa misaotra betsaka mpakafian'ny candidat Marc Ravalomanana eto Madagasikara fa tsy Majunga ihany anareo tanora metsiketsy anareo tanora tsisy asa miasa aloha raha aman-dreny tafita mibaka reny ampianarinay zanakanay donc Marc Ravalomanana mahavavan'ny problème zanakatsika anao raha aman-dreny mijerany amin'ny ty atoandro ty mangala cahier 200 page sorata anatin'ny cahier 200 page nao 19 décembre atsika andatsabatan'ny candidat Marc Ravalomanana larana fahadimy amby roapolo feny de feny zay voalazany DJ Sniper zay ohatra mbola manodikodina foana izy eto amin'ny fanentanana eto fa omentsika anjara indray ary ny anjara fanentanana fanoanana an'izay candidat larana fahadimy amby roapolo izay eto zany de manentana antsika jiaby amin'ny 19 décembre io anao aza misalasala tsony hoe
mbô eritreretina tsara koa ny zaka ty na ohatran'izany fa aritsay candidat 25 fa io solution antsika indrindra tanora solution antsika io zavatra tony de tsy maintsy tanterany ary am'le zavatra nyteneniko teo am resaka formation mbola maro zaka ho an'ny tanora misy maro be mihitsy tetikasa zay ataontsika hoe mifampiankina mbola ho avy ny resaka teknôlôzia ho avy ny fanomezana asa ho an'ny tanora zany zaka jiabijiaby miandry antsika tanora zany ka eto zany de manentana antsika jiabijiaby tanora hoe fidio candidat Marc Ravalomanana numéro 25 fa io raiky foana solution amintsika tanora afahantsika manana asa afahantsika miroborobo amin'ny resaka totrika hoe zany formation zany ananantsika tsy haikefa zay zany zavatra takitsika tanora ary io tsy maintsy tanteraka ny président Marc Ravalomanana rahalany izy ka manasa antsika jiaby ifidy anazy DJ Sniper mamarana azy amarana antsika anazy ho anantsika mpakafian'ny ty fandarana fréquence mix ao amin'ny radio 5 teboka 4 megahertz isaka ny alarobia amin'ny telo ora tolakandro ambiasan'ny tanora io zay ny mahatonga anay hoe manentana anareo tanora mba ianao zay nonjapeo ny MBS am'izao ty zany atsika mahita vendredi atsika zany hoe fa nisy mois sniper zay nisany mifa milancer zay tao be de be tsika mipakafia amin'ny page Facebook ihany koa nisany makafia an'izay maro be ny tanora makafia an'izay onjapeo ny MBS ihany koa FM 95.4 megahertz zay masoto atsika jiaby rendez-vous tsika azadino amin'ny latsinainy faradoboka miaraka amin'ny candidat larana fa 5 tsisy resaka manaratsy azavana resaka tsisy resaka manaratsy rakota ndraiky rabe fa candidatsika ihany ny toanana de alatsao tsara ny vatonao amin'ny 19 décembre sotra betsaka atsika mianakavy amin'ny tiatoandro ty nanaraka an'izay fampalalam-baovao amin'ny tiatoandro ty merci amin'ny koa mpanao gazety amin'ny tiatoandro ty ia merci aminareo aorian'ny fampalalam-baovao de misy an'ilay fandarana hoe seranakay ary aorian'izay seranakay zay de misy ny fandarana manokana ho alefa eto amin'ny RTN iarahanao amin'ny manandafy rakotinirina ary ako ny propagande na fampelezakevitra fanoanana ny candidat laharana fa 5 ho arahanao rehefa aveo de isoratsika izy mirala izay ny vahiny teto amin'ny fampalalam-baovao ny RTN tanora zay manoana ny candidat laharana fa 5 teo izay toizatsika ihany ary ny fampalalam-baovao tontolo ny varotra ihany koa no anoizatsika azy raha iarahantsika malala de efa nisokatra tamin'ny voalohany volana desambra teo ny tranombarotra lehibe iray Dame de Cœur eny Mangarivotra eny ka mikasika an'izay sy ny fanentanana ao antsika rehetra no arahantsika izao tafiditra ao anatin'ireo botika 3 isa-mahery ao amin'ny Dame de Cœur Santerre Mangarivotra Mahajanga ny raitra fibotika isika vehivavy moa indrindrindrindra no tena mahazo vahana ao amin'ny raitra fibotika satria tsika vehivavy de tsy misaraka amintsika matetika ny aingoaingona ny firavaka isan-karazany ny raitra fibotika de manana maro be tokoa ary anisan'ny tena mampiavaka azy ireo ao amin'ny Dame de Cœur Santerre zany satria saika raitra fibotika irery ihany no manao ny bijoux fantaisie ao amin'ny Dame de Cœur Santerre ka azo antoka fa ahitany anjarany avokoa madama rehefa tonga ao e zahay raitra fibotika de fahalomandray anareo tompoko ny toerana misy anay de to amin'ny Dame de Cœur Santerre box numéro 20 à premier étage vao mitsofoka amin'ny tohatra anareo de mandeha kely gauche de mahazo anay ny zavatra midinay ato de misy ny accessoire na femme bijoux fantaisie ny accessoire ny ankizy sy ny akanjo maro samihafa eo koa ny misy tennis zay promotion be amin'izao fotoana izao toizatsika hatrany ny fampalalam-baovao ialana tsiny tamin'ny fahatapahana teo iny fa iverenantsika ny fampalalam-baovao eo amin'ny tontolon'ny gazety ireo vaovao misongadina an-gazety no arahantsika izao mitaditra izany Aldo Rakotoarlala. Ny gazety taratra no anokafatsika ny vao misongadina an-gazety anio raha ratsy fandrepalemana
ambato finandrana mpanao kidnappina roa maty ny zandary enimpolo tranga voamarina tafakatra 70 ireo matin'ny pesta manerana nosy nanao escorte piasany instat zandary olona voatifitry ny dalo ankoatr'izay dia tateriny gazety eto ny fampelezakevitra ataon'ireo kandida rotonto mifaninana amin'ny fiodinana faharoa ny gazety ity tanindrazana anasoavana ny malagasy ny map 2 asa mivaingana ao anatin'ny 100 andro no ataon'ny kandida Marc Ravalomanana pony ny vody ala loatra tsy naka ny taninay izany dady foloalinda malagasy tsy anaiky ny fanakorontanana Ravalomanana sy Rajoelina ny iray toteny ny iray sarbakoly gazety trihatra Andry Rajoelina nampanantsony ny tribunal frantsay morondava vohipeny mambahoaka ny kandida Marc Ravalomanana tanàna n'Antananarivo renivohitra nahazo camion pakafako miisa 40 ny amaranantsika azy dia ny gazety Ako ny Madagasikara ingay Théophile Andry Rajoelina ataon'ny tribunal frantsay kitoza Marc Ravalomanana amerina indray ny fandrepalemana ampefilo ambodrano trateka ilay mpangalatra fiara kitra amboaran'ny kaf anainganio ny LGCO plus andray ny lalao manaraka kanina beach soccer ataona 24 tafiditra amin'ny laharana 5 ny Bariany Madagasikara. Hoaraintsika vetivety indray ary ilay fanadiadiana mikasika ny tranombarotra lehibe Dame de Cœur teo ialana tsiny no ny faratsiny horonan-tsary indro ary averina aminao izany arahoary. Anisan'ny botika tena miavaka eto amin'ny Dame de Cœur Center ny botika Dibra Videocam. Ny botika Dibra Videocam ireriany aloha eto amin'ny Dame de Cœur Center no mitondra amin'ireny zavatra ataontsika hoe mahaliana ny tanora, ny ankizy eny fa na ny olon-dehibe koa aza dia efa saikiliana amin'ny resaka jeu vidéo sy ny tontolony. Izay ato amin'ny Dibra Videocam dia mivatra resaka momba ny jeu vidéo dia console ary koa ny accessoire multimédia rehetrarehetra. Manao conseil zay raha resaka momba ny jeu vidéo dia mandray commande. Ny commandinay marihana fa pas plus de 10 jours dia tonga ny entana. Ny entanay ato moa zany dia mirary tokoa amin'izao fety Noël zao ahitana CD zay amin'ny vidiny mirary. CD ny console misy an'le entana farany zay tonga amin'ny Nintendo Switch zay anisan'ny farany nivoaka farany tany avelany. Misy koa ny PS4 zay mety efa tsisy vina amintsika ntsony ngamba fa anisan'ny tsara tokoa sady faraparany koa izy io. Momba ny multimédia indray dia manana micro sy carte son home studio zay. Nisan'ny mampiavaka ny entana zay amidin'ny Dibra Videocam ihany koa dia ny entana tena tsara kalitao satria ny entana zay amidy eto dia saika avy any Europe, avy any La Réunion avokoa. Ianareo zany zay liana amin'ny tontolo miresaka jeu vidéo dia aza misalasala mihitsy manantona eto amin'ny box numéro 12 eto amin'ny Dame de Cœur Center fa tena azo fafapo tokoa ianareo ary indrindrindrindra raha misy ny zavatra tsy hita eto an-toerana kanefa tianareo afarana dia misokatra ho anareo ihany koa ny Dibra Videocam amin'ny fanafarana izany entan'izany avy any ivelany. Misy ny trankala ampiseraserana zay ahitananay manisan'izany ao amin'ny Facebook Dibra Videocam. Ny laharana finday dia 034 47 912 30. Ny anaty email kosa dia pata@live.fr. Ny ahitananay moa zany dia eto amin'ny Dame de Cœur Center Mangarivotra Majunga. ny
ny asy mama eto Mahajanga dia faly mampafantatra ireo mpikambanao aminy sy ny mponina eto Mahajanga fa isokatra amin'ny zoma 14 Desambra izao eto Mahajanga ny agence mama vaovao. Ny toerana ahitanao azy dia eny Tsararano ambony akaikin'ny parc national Sonatra Tsararano ambony. Ka raha ho any Amborovia ianao dia amin'ny ilany havanana no misy azy, mifanila amin'ny cabinet dentiste sy société immobilier Alaise. Nofidinay ny mangarahara ho antoko ho any rehetra. Filazana olona very, ilazana ianareo izay nahita ny Dona izay mipetraka ao Mabibikely 4 taona. Niala tao an-trano ny alarobia alina tamin'ny 12 ora alina teo. Marina fahasalama saina tsara izy saingy vahiny avy any Mitsinjo. Manao t-shirt fotsy izy ary sorta jean manga. Koa iangaviana izay nahita azy mba hiantso ny larana 032 57 560 06 na hanatitra azy ao amin'ny fokontany Mabibikely fa sahirana mafy ny fianakaviany. Fisaorana, ny fianakaviana iray manontolo dia maneho fisaorana ho antsika rehetra izay niara-ory sy ny dododo tamin'ny nahalasany afa-malalanay Rasamerson Lalatina Ursula fa indrindra ny mpiaramonina sy ny manam-pahefana isan'ambaratongany ny service pêche ary ny PDG sy ny ekipan'ny RTN. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny amaly ny soa vitanareo taminay, misaotra tompoko. Ilazana isika izay mahita dossier mahakasika momba ny sambo diny tao anatin'ny bajaji mitondra ny anarany Andriamampiona Kotoarminy Philippe Benite. Ka izay mahita azy mba hanatitra azy ao amin'ny RTN na iantso ny laharana 032 88 334 27. Mariana fa tsy misy ny arakaraka fa izay mahita azy omena valisoa 500 000 francs, misaotra tompoko. Toizantsika trano ny fampahalalam-baovao eo amin'ny lafiny tontolo iainana ihany, taorian'ny fanatanterahana n'ilay hetsika fankalazana ny andro ny vovonam-paritra ho an'ny angovo ara-biolojika dia notohizana tamin'ny alalan'ny fifaninanana izay nataon'ireo mpianatra eto Mahajanga ny fankalazana sy ny hetsika tao anatin'izay. Sitraka Rarinjatovo no mitatitra ny fanadihadiana. Ny batany amboara teo amin'ny larana voalohany tamin'ilay fifaninanana mikasika ny PREB ny tao amin'ny sekoly ny Philbert Tsiranana. Nanaraka azy ny école La Bonne Étoile ary mbola niverina tao amin'ny Philbert Tsiranana ihany ny larana fahatelo. Lohahevitra mahakasika ny fiarovana ny ala sy ny tontolo iainana no niraisana nampianarana sy nanontaniana ireo ankizy marobe ireo izay nizara tao anatin'ny groupe misy 12 avy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Tonga nakasarika nandray anjara amin'ilay fananana zany satria ohatrany hoe nanitana misy fanentana zany tany ampianarana hoe hiady amin'izay fahasimbany tontolo iainana zay dia nanitona an'ala izy dia zany tonga nanao an'ilay izy. Entina ny zavatra azo nitsoahana mihitsy tamin'ilay izy satria fantatra hoe misy fahasimbana tontolo iainana zany ohatra hoe ny olona tsy manaraka an'izay zavatra nivelibelarina teto izay. Sosokevitra azo omena ny olona zany dia fampiasana reny fatana mitsitsy reny dia tsy fanimbana tontolo iainana. Le fanentanana zany dia nentanina teo moa hoe tokony amboly azo ny olona rehetrarehetra, eo ihany koa ny fampiasana reny fatana mitsitsy reny, ohatra zao ny ADS, ohatra zao natao teo le famparatiana eto amin'ny hôtel de ville. Ny fambolekazo izay nanentanana ny mpianatra rehetra sy ireo olona manodidina ny tena, izay zany le hafatra napetrandreo teo hoe tokony omena le fiarahamonina manodidina. Izao hetsika izao dia toy ny fankalazana ny andro natokana ho an'ny vovonam-paritra amin'ny angovo ara-biolojika izay no marina teto amintsika nandritry ny 2 andro nanomboka omaly alarobia 12 ny volana Desambra ka itoy androany alakamisy 13 ny volana Desambra. Eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety kosa indray dia ny fanindran-dalana tamin'ny fankalazana ny 70 taona ny fanambarana ny zon'olombelona tao amin'ny Carleton Antananarivo tamin'ny alatsinainy teo ny famoahana ny gazety boky trandraka alaharana 7 izay ny fandrombona ny mpanao gazety, mpanao fanadihadiana lalina manerana ny Madagasikara ka anisan'izany ny mpanao gazety avy eto Mahajanga. Andao ho arahintsika ny fanadihadiana. Mpanao gazety miisa 70 mianada nandeha tsiroroa avy no ny farimbona nanao ny fanadihadiana lalina momba n'ireo lohahevitra mikasika ny zon'olombelona sy ny fitsarana izay nandrafetana ny gazety boky trandraka andiany 7. Mikasika ny fivarotan-tena ny zaza tsy ampy taona no nanaovan'ny mpanao gazety roa avy eto Mahajanga fanadihadiana.
Judith Rakotovao eto amin'ny RTN sy tantely Vendriam Razafinirina avy amin'ny Dumine. Natao tao amin'ny hôtel Carlton Antananarivo ny famoahana ny gazety Bokitrandraka andiany fahaefatra sy ny fanolorana attestation ho an'ireo mpanao gazety nandray anjara tamin'izany ny alatsinainy 10 Desambra 2024 teo. Niaraka tamin'izany ny fanamariana ny 10 Desambra andro maneran-tany ho an'ny zon'olombelona sy ny 70 taona nanambarana ny zon'olombelona. Ny volana septambra no nanaraka fiofanana momba ny journalisme d'investigation ireo mpanao gazety ka ny lohahevitra momba ny zon'olombelona sy ny fitsarana no nanaovana fanadihadiana lalina isaky ny toerana fiaviana avy. Tsy mbola mipetraka ny fanajana ny zon'olombelona raha eto Madagasikara ary miaratsy aza amin'izao fotoana iainantsika izao. Anisan'ny nisongadina tamin'ity fanamariana ity ny tsy fanajana ny zon'ireo voafonja, ny famonoana olona isan-karazany, ny tsy fanajana ny zon'ankizy. Antony nanaovan'ny mpanao gazety avy eto Mahajanga ny fanadihadiana amin'ny fandraisana andraikitra tokony atao manoloana ny fivarota-tena ny zaza tsy ampy-taona. Izay ny mikasika an'iny fa ireo vaovao maresaka iraisam-pirenena no anoizatsika ny fampahalalam-baovao tatery ny Aldo Rakotoarlala. Que va devenir le mouvement des Gilets jaunes après le plan de mesures annoncé par Emmanuel Macron? Au-delà des divisions... Mampametra-panontaniana treto ny mety ho toy ny tolona ataon'ireo Gilets jaunes any Frantsa taore ny asa fampirorona anseho tany an-toerana ny andro ny talata lasa teo. Efa nisy ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron mba hanajanonana ny fihetsiketseny. Maro ny resaka mandeha ankehitriny fa ny fanjakana frantsay ihany no ao ambadiky ny asa fampirorona iny mba amiliana ny saim-bahoaka hiala amin'ny fampitam-baovao sy ny fanaram-baovao rehetra makasika ny tolona ataon'ireo Gilets jaunes ireo. Nisy ny fionan'ireo mpikambana ao anatin'ny Gilets jaunes tany Frantsa ny andro ny alarobia lasa teo ary nambaran'izy ireo tamin'izany fa ho isy fiantraikany amin'ny tolona izay ataony ny asa fampirorona izay niseho. Mety ho isy fanakanana fihetsiketseny ataon'ny fanjakana frantsay no ireny zava-niseho ireny. Hatreto mbola mihevitra ny iverina hidina an-dalambe ireo mpanao fihetsiketseny ny farany herinandro avy izao. Hatreto mbola mihevitra ny iverina hidina an-dalambe ireo mpanao fihetsiketseny ny farany herinandro avy izao. La motion de censure déposée mardi par 3 partis de gauche contre le gouvernement sera débattue ce jeudi avant d'être soumise au vote, même si la motion n'a aucune chance d'aboutir. On connaît le nom et le visage du tireur de Strasbourg. Voici l'avis de recherche diffusé par le ministère de l'Intérieur. I Sheriff Shekat, tovolahy 27 taona monja. Izy no tomponantoka tamin'ny asa fampirorona anseho tany Frantsa. Nanao fitifirana tao anatin'ny tsena Noely tany Strasbourg ny andro ny talata alina lasa teo. Omaly alarobia, efa naparitaka ny ministera ny atitany frantsay ny sariny sy ny mombamomba azy rehetra mba ahafahana mikaroka azy. Misy any amin'ny 700 mahery ireo polisy sy zandary frantsay miara-misalama fikarohana ny Sheriff Shekat. Na de fantatra azy fa maratra izy amin'izao fotoana izao. Nanamafy ny fanjakana frantsay fa asa fampirorona tanteraka niseho ny aliny talata iny. Olona misa 3 efa namoiny ainy, 12 hafa naratra ka 9 amin'ireo no tena vomafy. Olona akaiky azy misa 4 no efa nisambory ny fanjakana frantsay anaovana fanadihadiana ankehitriny. Efa maro ny rarana voasarengotra azy teo anivon'ny fanjakana ary efa nisazy tany amponja izy. Efa nanao fisavana tany amin'ny trano fonenany ny mpitandro filaminana ny andro ny alarobia teo fa tsy trahatra tao izy ankoatra ny basy sy ny grenady iray. Efa nanana raharaham-pitsarana ihany koa i Sheriff Shekat teo anivon'ny fanjakana Alemana sy ny fanjakana Suisse. Nandray fanapa-kevitra ny polisy misana ny sistany any Frantsa mba anamafy ny fisavana ataon'izy ireo amin'izao fikarohana ny Sheriff Shekat izao. Avec de nombreuses condamnations et des séjours en prison, mais aucun acte terroriste jusqu'à ce mardi. Le matin même, des gendarmes...
ny asy mama eto mahajanga dia faly mampafantatra ireo mpikambanao aminy sy ny mponina eto mahajanga fa isokatra amin'ny zoma 14 desambra izao eto mahajanga ny agence mama vaovao. Ny toerana ahitanao azy dia eny Tsararano ambony akaiky ny parcage national Sonatra Tsararano ambony. Ka raha ho any Amborovia ianao dia amin'ny ilany havanana no misy azy, mifanila amin'ny cabinet dentiste sy société immobilier Alaise. Ny vidinay ny mangarahara ho antoko any rehetra. Filazana olona very, ilazana ianareo izay nahita ny Dona izay mipetraka ao mabibikely 14 taona. Niala tao an-trano ny alarobia alina tamin'ny 12 ora alina teo. Marina fahasalama saina tsara izy saingy vahiny avy any Mitsinjo. Manao t-shirt fotsy izy ary sorta jean manga. Koa iangaviana izay nahita azy mba hiantso ny larana 03257 560 06 na hanatitra azy ao amin'ny fokontany mabibikely fa sahirana mafy ny fianakaviany. Fisaorana ny fianakaviana iray manontolo dia maneho fisaorana ho antsika rehetra izay niara-ory sy nidododo tamin'ny nahalasany avamalalanay Rasamy Arson Lalatina Ursula fa indrindra ny mpiaramonina sy ny manam-pahefana isaky ny ambaratongany ny service pêche ary ny PDG sy ny ekipan'ny RTN. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny amaly ny soavitanareo taminay. Misaotra tompoko. Ilazana isika izay mahita dossier mahakasika momba ny sambo diny tao anatin'ny bajaj mitondra ny anarany Andriamampiona Kotoarminy Philippe Benite. Ka izay mahita azy mba hanatitra azy ao amin'ny RTN na iantso ny laharana 032 88 334 27. Mariana fa tsy misy ny arakaraka fa izay mahita azy omena valisoa 500 000 francs. Misaotra tompoko. Amplazana zany isika mpanaraka ny RTN fa aorian'ny fandarana seranakay rehefa aveo vita vaovao rehefa aveo dia misy ny fandarana manokana iarahana amin'ny manandafy Rakotonirina izay mpanohana ny candidat laharana fahadimy amby roapolo ary arahinao ao anatin'izany koa ny ako ny fampelezan-kevitry ny candidat laharana fahadimy amby roapolo. Tapitra ny fampalalam-baovao tamin'izao atoandro izao inonay fa nafinaritra anao ny nanaraka izany hatramin'ny farany fa alohan'ny sarahantsika dia tsy anay ny tsisaotra n'ireo mpanao gazety sy ny teknisianina niarana natotosany ity fampalalam-baovao ity. Isaonana ihany koa ny coiffure style perse eny amin'ny lalana mandeha Amborovia any amin'ny akaiky ny Rufin iny nanao ny taovolo amin'izao fotoana izao. Isaorana ianao nanaraka anay hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Cours CPE mangarivotra sy annexe CPE eo amin'ny plaque bac day efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hanao cours BEPC sy bac série ACD. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague.